Sekret tsy anganona honohono fa isika rehetra samy mahafantatra daholo. Hozatry ny fiainany vola maharangahy mahabefaray dia samy mitady azahoana azy eo avokoa izahay. Ny Seratiny, Bizinary, Bizina ny mpanompon'Andriamanitra. Tokony efa tsy ho 50 tsono no natao rakitra. Bizinary amin'ny université. Rehefa mahavita fianarana dia avarotra ilay cité. Raha 10 millions ny ankatso 1, 6 millions ny ankatso 2. Bizina ny mpanasa lamba. Matsika zady manjady madama. Ny mpanera-trano koa tsy latsa-danja. T'as tu le droit de visite reakama. Bizina ny chauffeur sy polisy. 2 ariary solon'ny assurance sy carte grise. Nidirana concours mpanjakana tsy maintsy misy aferafera. Mifampibizina ny mpiady vato sy ny démarcheur. Ao koa ny mpanao flashage sy décodage. Ny taxi be rehefa amin'ny heure de pointe mampifilafila passage. Tapadalana 500 ihany ny frais bus fa zareo tsy mitondra mpandeha miala any amin'ny terminus. Bizinery amin'ny change atao. Efa malaza be koa le mivarotra praitanin-drazana lefa makany ivelany amin'izao. Bizinary Stéphanie sy Patricia mitaditady euro. Dia any amin'ny cyber mandany andro manao appel vidéo. Tsy fantatro hoe manadala ve sa adalain'ny vazaha. Fa mitsangana kely aloha zany jijerena akanjo anaovany lahy. Ouais bébé, fais-moi voir ce que tu mets en dessous. Tu aimes ça mon chou. Bizina rivariva ery amin'ny sisin-dalana. Tarafin'ny jiro ny manjamanja. Parking 67 Tanimena Analakely tsara lalàna. Bon, efa nazatra hatramin'izay moa iny. Ny raha malala tsy mahagaga. Bizina ny taxi. Efa mihoatry ny firetana Majunga na Ivato. Tsy atory fahita ny zava-misy eny Ankatso. Rehefa tsy mahazo borsa dia ny fianarana aloha zany tsy maintsy ahato. Tsy adiniko ary amin'ny stance sapasapito ambodivona fasankarana. Mpanera dokera, taty entiko le entana ary madama. Tsirabe, valorivon'ny frais olona roa sisa dia mandeha. Andeha? Ie? Taty ary le volanse. Le tobile mbola vita be. Efa hoe adiny 2 tsika vao mandeha. Bizina ny mpivarotra Mahamasina Andravoahangy hatrany Ambodiny Sotsy. Tomban'izany fa tsy vidiny mety efa varotra fa mitondra mody. Tsy vitsy koa ireo milaza mpivarotra ao anaty tambazotra Facebook. Fa ny ankamaroany ireny tena enjana raha hisy loky. Te bizina ny dahalo nefa tsy tsony ny omby. Dia ny kidnapina no hitany hoe vahaolana malaky sy mahomby. Ny manam-pahefana sy miaramila efa tsy lazaiko tsony. Ny bizina daholo na ambany na ambony na mpisotro toaka na mpifoka rongony. Fa tiako hazava eto ihany hoe tsy ny malagasy rehetrarehetra fa ny ankamaroany. Bizina ihany fa tsy mety manana azy maharitra. Vola azo androany rapitso efa tapitra. Fantatra nefa fa manan-karena izay efa tsy manam-bola. Fa dia hijanona hantra eto ihany raha ny fomba fiasanay tsy miova. Lazaina manan-karena moa zany satria nahoana. Vokatra ao aminay daholo ny zavatra tokony ilaina mandavan-taona. Raha ny sakafo fotsiny izao afaka mamokatra karazany maro. Faritra Menabe, Morondavatra any amin'ny Androvazo, mamokatra fary anaovana siramamy, tsaramaso, kabaro. Tsirabe sy fandriana, legioma sy voankazo. Be tsy mitatatra hatrany Fianaratsoa. Be vohitra misy rano ka afaka mamokatra vary izay foto-tsakafo isan'andro. Ny faritra Tsinananosy, be ala, be orana. Letchi, mananasy, kafe, kakao, jirofo, vany any tena mamokatra. Ny inona koa moa zany? Sonjo, vanana, sovanjo, voanjobory. Ny kisoa, omby sy ireo biby fiompy. Ny tomaty, tongolo sy ny pitsopitso madinidinika. Vokatra misy daholo zany. Eny misy hatramin'ny sira. Fa aleotsika mifampibizina, mifamono, mifampihina. Dia ho an'ilay vazaha sy sinoa satria angamba tsy mahay. Dia na dia noana irana foana ilay hira efa nahazatra hatramin'izay. Sambatra toko de banay. Fa tsy zahay. Ino ho asanareo zay? Nanofy aho. Nanofy aho hoe mitovy karaman'ny mpampianatra ny karaman'ny filoham-pirenena. Nanofy aho hoe tsy nisy tsony ady seza sy fametsifetsena. Nanofy aho hoe foana ny dahalo ka nahay niara-niasa sy ny fankatia ny malagasy rehetrarehetra.
nanofy aho hoe tsy ny bizina intsony ny mpitondram-panjakana sy ny manam-pahefana, ary ny fambolena sy ny fiompiana no nataony malagasy lohalahara, satria hono tsy voatery mividy vao misakafo tsara. Nanofy aho hoe nisy siny be isam-paritra izay mitsitsika ireo rano be manimba amin'ny fahavaratra, miaro ny fiakaran'ny rano an-tanety izay mampijaly, mikajy sy mamatsy rehefa maintany ka mampavokatra ireo voly hatrany hatrany. Dia lasa mpamatsy vola hono ny Madagasikara fa tsy vatsiana foana ihany. Indrisy, nofiko ihany zany. Fantatra atsika fa manan-karena fa tsy manam-bola. Dia inona zany tokony ataontsika ho an'ny fampandrosoana? Rima malagasy.